Mbola ao anatin'izay fanehoan-kevitra politika izay ihany isika tsy mankasitraka ny fikasana anankorontana eto amin'ny tany sy ny firenena ny solombavambahoaka voafidy tao Betroka Andriamatoa Nicolas Randrenasolo tato tokoa mantsy dia miseho lany ny tsy fitovian-kevitra eo amin'ny mpanao politika samihafa toy izao indray ny fanazavany ary fanazavany izay nangony Lova Ramanatsoa membre Sonaifo. Njoro ary manohatra ny paikady fanakorontanana saim-bahoaka sy firenena ny solombavambahoaka voafidy tao Betroka Andriamatoa Randrenasolo Nicolas sady filohan'ny antoko GJMP. Mampiamitra amin'ny Madagasikara ty fomba ratsy midina an-dalambe mba hahazoana fahefana ataon'ny mpanao politika tio izy. Zaho kosa aloha dia tsy mahaiky an'izany hoe mitarika grevy minday olona an'arabe io mety sagnatria raha misy ane fiovanan'era zao-mampianina ka zay olo sagnatria ka hoe olo manao zany fesika salamizany izy ny premier responsable de Madagasikara. Ny communauté internationale tsy hagnaiky an'izany satria mahato nandalo vola be izy tonga ty Madagasikara. Nandalo vola be izy teto dia verinao iala-maina ve zany le olo manakodana eto na hoe sagnatria ka hoe manao filanadalam-be ka hoe miongana ny fitonan'era zao-mampianina dia veriny efa maina zany le olona zay maneritreritra an'izay. Tsy tombontsoan'ny vahoaka fa an'ireo mpanao politika irery ihany ny fanakorontanana ny firenena tsikaritra amin'izao ho hatrany ty olom-boafidy avy ao Betroka ty. Satria verina zéro sika. Ry olo manao an'izany amin'izao fotoana zao zany izy nareo sy fitiavana Madagasikara fa fitiava-kely, fitiavan-tena, fitiavan-tombontsoa samy reny. Ny olo tanetiny amin'izany tsy azo atery amin'izany mihitsy fa zay kisefisefy nanao an'izay zany izy nao manomano tokony Egypte tahazo azy place dia atimo zany ny teneniny hoe zavatra ny teneniny vahoaka teo. Zany aby zavatra misy amin'ny Madagasikara ty zany. Nizara ny heviny mikasika ny fanaovana gouvernemanta izay miteraka resabe amin'izao fotoana zao ihany koa ny solombavambahoaka Randrenasolo Nicolas. Na dia tsy hiteny na hiteny reo asy-bahoaka io hoe tsy miady zay manao zao zay manao zao fa misy zavatra fasy mikôlina ao. Fa miankina amin'zareo raha ohatra moa tokony soavolo be ilay olona reo hoe tokony fanatina aloha zareo hoe inona ny tokony satria fa sisy zavatra salam-pivady io. Raha mivady an-trano azonareo fampigidrakidra san'andro da aleo fa mazasodrano. Manjary mizaly ny vahoaka malagasy satria ny ny olo zao concentré amin'izany daholo hoe tokony misy ny remaniement. Fa izy zay président de la République ny tokony zay. Mikasika ny raharaham-dotam-penaka dia nilaza Andriamatoa Randrenasolo Nicolas fa tsy mety ny nataon'Andriamatoa Ravalomanana marika tamin'ny mpanjakana io ao an-dotam-penaka io izy satria efa naverina tamin'ny fitondram-panjakana tamin'ny fitondrana tetezamita.